des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Viva Événements. Ampiasain'ny HVM ny fomba rehetra hibatana fandresena amin'ny fifidianana kominaly. Fijoroana vavolombelona nataona sefoko tany teto Antananarivo mo mitira raha ty arahantsika ato anatin'ny vaovao. Mifampiampanga ny ekipa andravalomanana sy ny fitondram-panjakana mikasika ny zava-nisy tany Antsirabe ny faran'ny herinandro teo, naneho hevitra androany Henri Rabarinjaka. Tsy maintsy ho ampitombony ny varo afarantsika any ivelany amin'ity taona ity noho ny aratsiny ny vokabary. Vidin'ny sigara, tsy fantatra intsony izay tena vidin'ny marina, iza ny tena mahazo ny tombony. Manolotra ny araba tonga soa anatin'ny fampalalam-baovao, asaintsika raka aminay hatramin'ny farany milohan'ny resantsika ireo vaovao izay voalaza ta anatin'ny lohateny ireo. Tranga mpiaramonina iray no anokafantsika ny fiarahanja ho alina izao. Fianakaviana iray no lasa nahantra tsy manana na inona na inona intsony. Tao anatin'ny indraympimaso tetsy Tsaramasay Omaly, aitrano mijoalajoala no niteradoza, aitrano ahina ho ninina natao indrindra fa misy orinasa na karana iray efa nanao izay rehetra azo ny atao analana ireto fianakaviana ireto tao an-tokantrano ny teny an-toerana Marina Toindravo eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Verisaina mihitsy izy mivady mijery ny tranony sy ny fananany lasa saribao tao anatin'ny indraympimaso. May tsy nisy ny angana no arian'izy ireo ampolo taonany. May ihany koa ny vatantena andraim-pianakaviany. Ora maromaro tsy orin ny sehony loza. Tsy mbola mazava amin'ny antony tena niteraky ny haitrano. Convertisseur de batterie, de tatamontat, mon panneau solaire. On est savant à ce qu'on est circuit, sans rentrer naïs. In ne marnar zan zavantangumal, tuknutan ni valura la cafefanial. Sma valu fantaninun lila, sangmana nayam le urnasanakaran, efananozawafan bazun titanti. Izrej, amre ulanana na chan nurnatetia mandit nan snanek and fandamina na pitakurnasu. Izany efa mampolo taona maro no nanatsara tety dia miprogozena anahy tamin'izay 3,5 million dia tsy mety koa sy ataoko koa satria nao zao fivelomako izany le mposoa a mempivorona mety akory izy ho antranosoa mahio araka nytaoanatiny za mivotromba ato za mamboly vary dia tsy nanaky hatrany farany mihitsy fa tamin'ny herinaka mihitsy izy zao nitady négociation tamin'ny farany tsy mety mihitsy ary zany tena tsy mety hatrany farany mihitsy. Ankehitriny, mainitrano no saingy tsy mieritreritry ny ala eto izy na dia mafy aza ny miandry azy sy ny fianakaviany. Tena mbola sarotra be koko na ny anarina zao raha fiainana zao efa sarotra. Ny eto nefa tena eto ny fivelomanay vady, ny efa nitantarainy teo mihitsy eto ny tena foto mpivelomanay vady tompo. Mamboly izay ny efa nitantarainanareo ty no miopy. Eto izany ny tena foto mpivelomanay. Miverina miary hetra any amin'ny madinika indrindra mihitsy arak'izany ity fianakaviana ity. Miverina miary miaraka amin'ny aretina sy tanapolo. Ho hitantsika eo arahantsika eo ny fivoaranny raharaha iny sy ny famotorana manodidina azy afisan'ny vaovao nisongadina tamin'n'ity androany ity tetsy anosy tetsy amin'ny hôtel Carlton no tanterahana ny fivirimbe avy amin'ny GSM na ny groupe international de soutien pour Madagascar. Ny fivondronan'ireo firenena avy any ivelany amampy an'i Madagasikara nandritra ity tontolo andro ity no nanaovan'izy ireo tombana momba ny zava-misy eto amintsika eo amin'ny lafin'ny politika, eo amin'ny lafin'ny toekarena ary
am lafiny sosialy mandray anjara amin'ity fivoriana firenena namoaka antsika tao anatin'ny crise politika niaro ny zava-bitany kosa ny fitondrana razaonarim-pampianana sy ny governemanta Ravelonarivo tamin'ity androany ity nahavita nandresy lahatra ny mpiara-mobinantoka sy ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ve nefa ny ekipan'ny Jean Ravelonarivo mbola baraingy no mipetraka ny fianakaviambe iraisam-pirenena fa dia mbola mahita fa mbola mitarazoka ny mpikambana anatin'ny governemanta amin'ny asa tokony ataony. Teny toerana Tovarakodondravony amin'ny sarin'ny Njara Randriantso. Iankina amin'izay avoaka amin'ity fivoriana eto amin'ny hotel Cardona ity ny hoavin'ny fahatongavan'ireo fanampiana vany velany. Fanampiana vany velany izay tena andrasany. Ny aiky ny mpikambany JSM fa efa tena tara isika malagasy. Mbola mieritreritra ny governemanta ary mandinika amin'ny PND. Ny fiantsonany mpamatsy volan-databatra boribory dia mitaky favononany. Tsy ho any mihitsy mantsy ireo mpamatsy vola raha toa ka mbola tsy misy ny azavonina. Gouvernement a raison de prendre son temps. Ny fahitan'ny governemanta azy anefa aloha dia tena manga ny lanitra. Efa tena mety ny natao hoy Atala Beatrice, profon'ny 11e Fed. Janina zao dia efa nilaza fa efa misy ny antontam-bola nomeny don nomeny an'i Madagasikara. Fa io nge misy pitsopitson-javatra tsy maintsy arahany, misy prosedura tsy maintsy arahana rehefa mahazo zany vola avy amin'ny mpanome vola izany. Ka dia anatiny mametraka an'izay pitsopitson-jaitra zareo dia mijery ihany koa satria le PND izay ataontsika dia io le manao an'le plan de mise en œuvre io ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao, le primature, mba hahalalantsika hoe ohatrinona marina moa zany no vola ilainy Madagasikara anatanterahana an'izany asa izay ho tanterahana eto Madagasikara izany. Havitandresa lahatra ireto vahiny ireto ve ny governemanta malagasy anafiainganana ny fahatongavan'ny fanampiana vany velany? Erintaona mahery kely izao, tsy mbola tena mivaingana ny asa vitan'ny fitondrana rajaonarimampianina. Ireo olana rehetra ny ainana atr'izay vao mainka ny hamafy avokoa. Ny fanampiana avy any ivelany hatrany anefa no ambarany ny fitondram-panjakana fa andrasana amin'ny famahana ireo olana ireo. Isan'ny voaresaka tanatin'ity fivoriana ity ny momba an'Andriamatoa Ravalomanana sy ny masa inan-javamisy eo amin'ny filoha teo aloha sy ny filoham-pirenena ankehitriny. Ny faran'ny herinandro teo tsy nahazo alalana. Iresaka tamin'ireo mpombazy sy ireo kandidany antokotiny matao an-tsirabe Andriamatoa Ravalomanana raha toa ka nomen'ny fanjakana alalana hitafa tamin'ny mpanao gazety andro maromaro talohany izay fidinany tany an-tsirabe tany. Inona ny tena dikan'izay? Inona ny tena ambadika ny fifanarana misy eo amin'ny rontota baraingo avokoa ny mipetraka sy valin'ireo fanontanian'ireo? Tovarakodondravony. Ravalomanana sy Hery Rajaonarimampianina raikitra indray ny ady. Inona ny tena marina? Nandritra ilay resaka nataony tetsy amin'ny Carlton mbola nanambary malaka Ravalomanana fa manohana ny fitondrana ankehitriny. Inona na inona fa manana ny hoampony ihany Malagasy? Afaka nresaka tamin'ny mpanao gazety izy io androny io ihany ilay fifanarahana nisy teo amin'ny sy ny fitondram-panjakana. Ny asabotsy teo indray anefa tsy navelany mpitandron'ny filaminana namory ireo kandidaty matany vakina karatra. Nisy ny fifanarahana hoy Roland Ravatomanga. Dia hoe nisy sakatsakana nataon'ireo mpitandron'ny filaminana tany Ambositra. Izay veritra fa tsy fahatosoana avy amin'ireo mpitandron'ny filaminana fa noho ny tsy fahazahoany ny baito avy amin'ny ny fanarahana vita angamba. Ny olona akaikin'ny filohan'ny repoblika nefa dia nandaha mafy ny fisiny fifanarahana an-tampon'io. Tsy nisy ny fifanarahana hoy Henri Rabarinjaka fa Ngiaravalomanana mihitsy no nandany azo ny toerana tokony nandraisan'ny fitenenany. Ka io lay lazainareo hoe tsy nasaina ny teny izy. Tsy fantatra hoe taizinareo naizan'izany vaovao zany hoe tsy nasaina ny teny izy. Ny vaovao entre ny taonany tao amin'ny fivoriana tao zao dia ny hoe izy no tsy te handeha tany avy eo satria nisy un moment donné raha ny fahinoko azy dia lasa tsy teo le chauffeur andeha namena tômôbila hafa izy ny nitondra anazy. Iny ary moa efa nyinterpretena hoe zavatra hafa indray fa encore une fois iny resaky ny filoha ny repoblika sy ny resaky ny Andriamatoa Ravalomanana manokana dia izy rolahy no mitondra an'iny. Ity ny sary io sabotsy io milaza fa nisy tokoa ny fanakanana avy amin'ny mpitandron'ny filaminana. Kotofety sy maka izay no azo anambarana ny ady misy eo amin'ny fitondrana sy ekipan'ny Ravalomanana ankehitriny. Ady akafetsehana izay mbola tsy niravina mihitsy na dia samy mbola mpandray anjara anatin'ilay fampiavanana ataon'ny FFKM maza.
izany mandainga ny olon-javalomanana sany avy amin'ny era gendarmampianina isika mpanarabavao no mamaly izay fantaniana izay na ihany koa mety horonantsary sinema ve ny misy amin'izao fotoana izao baraingo no mipetraka amin'izany fa inona marina ny tena asata na zona andriamatoa ravalomanana hatramin'ny niverenany amin'nytanindrazana andriamatoa ravalomanana dia nitazoma amina toerana arovana manokana na en résidence surveillée misy fotoana izy afaka miresaka mpanao gazety misy fotoana afaka manatrika fivoriana politika misy ihany koa ny didim-pitsarana izay mbola miantony eo an-damosiny inona ny sata sy ny zona andriamatoa ravalomanana napetraka tamin'ny ministra ny fitsarana io fanontaniana io tahaka izao ny valiteniny teo ny ravalomanana no tanintsika efa nandray efa napa-kevitra ny fitondram-panjakana fa hoe mesure administrative nyraisina taminy a fa tsy na hoe nahato aloha izany resaka hoe fanenjena araka ny lalàna izay ny statuany amin'izao fotoana izao ny antony anaovana an'izay dia mba hisiny le hoe firosoana mankany amin'ny réconciliation nationale fampiavana pirenena dia mba fisiny fitoniana dia mba iafahantsika mandroso amin'nyroso amin'ny fampandrosoana ny firenena rehefa milamina tsika eto izay ny amin'iny resaka ravanomanana iny ijanona amin'izay vaovao politika izay ihany isika valivolana eo eo no sisa dia ho tonga ny datin'ny fifidianana kommunaly efa heritaona tsy ankiato anefa izao no nanaova ny fitondrana rajaonarimampianina tsindry mampiditra mpikambana ao anatiny any tokony ny fitondrana trabona raha tsy HVM tsy mahazo ny fanampiana avy an'ny fitondram-panjakana fokontany raha tsy HVM tsy afaka manao tetikasa fokontany iray no nanaova ny mpanao gazetinay fanadiadiana io fokontany io nandritra ny vona na asandavanandro tsy fantatra ny fitondrana mihitsy noho izy ireo ny tsipaka ny tervemante ataon'ny fitondrana HVM tahaka izao ny ampahany amin'ny fijoroana vavolombelony ny tompona andraikitra sy ireo olona sendra ny mpanao gazetinay teny amin'ity fokontany ity fa ny zava-misy amin'izao fotoana dia mahagaga anay de le hoe resaka kommuna esorona tsy any fokontany mihitsy na imprime anay io ary de esorona mihitsy tsisy trasy io kommuna na taratasy alefanay zany de izy zany resaka raha mifafantaranay azy de resaka politika ihany tsikatsy politika ohatrany hoe misy olona tiana hidika aho ary tena misy tena hoe tiana sandratra koa ne raha teto amin'ny fokontaninay aloha dia tsisy nyinona nataony mihitsy de rehetrarehetra ny azo ny jery zay tany ananana tany hoe nahazo mo nahazo inona fizay tsy mba nahazo azyzany na nyfanampiana ny travona teto aminay ary nanomboka tany janvier nanomboka tany amin'ny sinitsaa tsy misy fa zay aloha tsy fantatra na zay ny tsindro na hoana fa de tsy fantatra mihitsy fa tsy zay dia tsy nahazo an'izany misy fanampiana ny travona tsy nahazo zay fanamboarana lalakely tsy nahazo zay nefa nisy ny lalana namboara fanapa-kevitra nanaitra ny ben'ny tanàna ny sabotsina mena ny fanesorana azy tamin'ny toerany ny fampiatona azy tamin'ny toerany raha ny marimarina kokoa tafaveriny eto Antananarivo ity ben'ny tanàna ny sabotsina mena nampiatona tamin'ny asany ity rehefa avy nitondra ireo tanora ny sabotsina mena tany Mahajanga avetrany dia nihoana tamin'ny mponiny sabotsina mena izy niresaka tamin'ny mponina momba ity raharaha izay mahakasika azy ity teny amin'ny toerana Ivjanel tamin'ny fomba hafakely fomba manetriketrika amin'nytsenany ny mpony sabotsina mena ny ben'ny tanànan'izy ireo izay ben'ny tanàna nampiatona avy etrany dia namorony vahoaka izy nanoloanany kommuna teto sabotsina mena ny mpiasan'ny kommuna rahateo mbola anaty fitokonana inona ny tsy natao hoy ny ben'ny tanàna ho an'ny filohan'ny repoblika sy ny fianakaviana dia rariny raha misy ny fanehokevitra fa tsina anazy ny filoham-pirenentsika kanefa tsika zao dia malala fa ny fianakaviana andriamatoa filoha dia eto amintsika daholo ary betsaka ny mifanerasera aminay eto anivokomona ary napetraka mihitsy aminy reto olona reto a dia anisan'ny raitapo amin'ny andriamatoa filoha tsy mitovy ny fitoretena teo alosy amin'izao mba hanezana ananjazy a ny olontsotra ihany koa dia tsy resy lahatra tamin'ny fanazavana izay nomeny fanjakana tamin'ny antony napetona ny ben'ny tanànan'izy ireo raharaha afy ty hoy ny mponiny eto sabotsina mena za zany dia afaka manamarina kosa fa raha nisy ny fanodikodonam-bola dia tsy maintsy fantatray olom-pirenena mipetraka eto amin'ity sabotsina mehany ity zany a izany resaka izany io ben'ny tanàna io a
io debe ny tanàna io fampiatona ray volana no ny antony tsy mazava loatra betsaka mahita fa raharaha politika ny tenany baiky ny ministry ny atany tamin'ny fanapaha-kevitra noraisiny ho an'ny vahoaka ny sabotsy namehana mitoy ny fitakiana tsy rariny ny fanapaha-kevitra izay ny vaovao politika fa isan'ny vaovao nisongadina tamin'n'ity androany ity ihany ko ny fidirany telo volana fahatelo amin'n'ity tampianarana efatra ambin'ny folo sy roa arivo dimy ambin'ny folo sy roa arivo ity ho an'ny mpampianatra fitaintainana no atrehany izany telo volana fahatelo farany izany manenjika ireo fandaharam-pampianarana farany ary manao ny famerenana ihany ko ho an'ny mpianatra ihany ko de efa fotoana izao irozona amin'ny famerenana iatrehana ny fanadiana panja kan nandrianina rajansona sy Yves Janel no nanao ny fanadihadiana eto amin'ny lycée Rabearivelo vao manomboka ny telo volana fahatelo dia efa amampolo ny maro sady ny mpianatra tara mpianatra izay anala fanadiana mpanjakana ny ankamaroany aty amin'ny efitrano fianarana tabataba korontana tsy mbola misy mieritreritra hifantoka amin'ny lesona na famerenana na izany azy milaza ho tsy matahotra fanadinam-panjakana ireto mpianatra ireto ity tovavy ity tsy miraharaha intsony izay tabataba tao any atondakilasy efa manana fomba fitadidiana lesona ho azy manokana izy fisina filôsisy tao zao dia malagasy ny tena atao fa ireny lavabe ka reto ny tena lesina lavabe dia le sasany efa ataon'ny mpampianatra résumé daholy dia reto sisany tena atao fisy tak' izany ihany koa hitately ny koro anivelany ny azy no hamafisiny tsy mionona fotsiny amin'izay homen'ny mpampianatra azy eto ao anatin' le fanahora fanaovana matematika foana no misy le vakansy ireny na ohatrazay telo volana fahatelo manenjika mamaraparana ny lesona ny mpampianatra rehetra eto amin'ity sekoly ity ray volana sisa no nananan'izy ireo amin'izany et celui qui a l'expérience de la vie c'est le philosophe lui tout le monde y est bon on continue ampy volana jona no andeha ny fanadinana voalohany na ny examen blanc famerenana sy fanazarana sisa no atao aorian'izay tahaka ny ahoana ny tokony hiatrehany ity telo volana fahatelo sady farany ity napetraka tamina mpampianatra izay fanontanian'izay tahaka izao ny valiteniny ia torimarika zany dia efa samy manome daholo ny mpampianatra efa nanome torimarika zay efa nanomboka tany fiandohany taona hoe zay lesona vita dia ianarana manao fisy ny ankizy a ny fianaran-desona miezaka ny manao exercisy a mametraka fanontaniana mpampianatra amin'ny zavatra zay tsy azo zany zany zavatra efa homenany ake indrindraindrindra amin'izao telo volana fahatelo zao zany zao a dia tena manomana tanteraka an'zareo zany mitarika azy a mitantana azy zany zay zao a amin'ny fanomanana ny vaovao ny toekarena roa etsy taonina faravakeliny no vary tsy maintsy hafaratsika amin'n'ity taona ity raha ny tombatombana nataon'ny ministeran'ny fambolena manantombo dimy alina taonina amin'ny vary fanafatsika isantaona io raha mandidina ny ray etsy hatramin'ny dimy alina sy ray etsy ny vary afaran'ny madagasikara isantaona fa nafarambary tsy maintsy atao noho ny tondradrano saiky nanerana ny nosy tamin'n'ity taona ity ny fanampanazavana didin'ny fanjakana didin'ny gouvernementa mitadiny vaaolana entina mamatsy arabary ka raha ny aiainao a mipetraka hoe anahoana zany a ny tolotra eo amin'ny lafi ny arabary a dia samy teny mivantana fa efa nisy fivoriana indromy taona natao tany Mahazoarivo sy tany Iavoloha efa mametraka ny jery todika amin'izay nitranga teo aloha zay a ary a anafatra zay vary fantatra fahilaina amenona ny banga vokatry ny tondradrano nefa etiko a dia mampatsiah na mampafantatra andreo a any mpanjifa sy indrindraindrindra ny
any ambanvuitra any amin'ny toerana izay mamboly vary efa nienatra amin'ny 50 isanjato ny vokabary amin'izao fotoana izao sahirana mihitsy ireo mpanangom-bokatra mpanangona vary ho amidy eto an-drenivohitra mitady vary nioana tamin'ny iray tamin'izy ireo ny mpanao gazety Marina Tondravo sy Yves Chanel. Efa nanomboka tamin'ny dimy maraina no nikirakira ireto vary manodidina ny valo taona ireto izay sy ny ekipany. Ny hariva teo, ny feom-bary angonona sy ny feon'ny fiaramandalotra isany tena manjaka. Mpanangom-bokatra avy any Bongolavy izy izay sy ny ekipany. Efatra andro tany amina toerana samihafa ny nanangonan'izy ireo ireto vary ireto. Porofo mitohaka amin'ny tendy fepotoana maharitra eo izy ireo fa mianatra any amin'ny 70 ka hatrany amin'ny 50 isanjato ny vokabary any ambanivohitra. Ny ambanivohitra betsaka ihany ny fery da betsaka ny fery ny vary. Ela mihitsy vao tafary ny vokabary simba ny orambe sy ny rano miakatra io ireto mpanangom-bokatra nytaonany maro ireto. Terenin'ny tsifisiny efa nivarotra ny tahirim-bary amin'ny tany ampelatanany ny ankamaroan'ireo tantsaha. Mitoetra baraingo araka izany ny atrehana ny fotoam-pambolena manaraka. Fantatra fa niditra nanao fitokonana ny mpiasan'ny orinasa ambadivy any Tomasina sy ny etsy Moramanga tamin'ity androany ity raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray, nandalo tany Antsirabe ny filohan'ny komisiona manadiady momba ny olan'ny fananantany eo anivon'ny antenimiera-pirenena ny solombam-boaka Naivo Raolidina tamin'izany no nahafantarana fa tsy mahatoky ny fitsarana intsony ireo olona manana olana amin'ny fananantany any amin'n'ity faritra ity. Ny fanampanazavana avy hatrany no arahantsika. Zay zany tsy ampeto amintsika, tsisy mpiaino le vahoaka any izy ka mankany ambin'ny fikambanana maro samihafa ireny a manantona mpaneha. Ary eto zao zay raha miona amin'reto olona vahoaka solo tena amin'ny fokon'olona reto a dia maro ny mbola tsindra solena. Anisan'izany zao ohatra ny hoe a misy olona toriana dia hatrany amin'ny polisy, hatrany amin'ny fitsarana, hatraizatraiza fa tany avokoa dia rehefa afaka izy a dia izy indray mampiororo avy eo dia avy eo ilay olona matahotra. Ka izay zavatra izay lay fanovana takitsika ka reny fitarainana rehetrarehetra tonga aty ireny a akoatra ny fanadidiana taonay dia hoentina eny ny tompona andraikitra isatsokajina. Vaovao nisongadina ny sarihan'ny gazety mpiseho isan'andro ny mpamakiasy tamin'ity androany ity ny momba an'Andriamatoa Ravalomanana ho fitian'ny Marina Tondravo amintsika izao ireo maresaka ny gazety androany. Ny L'Observateur no entsika isantarana ity maresaka gazety androany ity eo amin'ny pejy fankafana dia nitatitra ny fanehokevitra izay nataon'ny sareraka sy polipody mamaly ny mapara izay sokajin'ny gazety fa piraty fitaka elektoral no nisokajiny izy mirahalahy ireo ny zava-nitranga. Anasongadiny lahatsoratry ny gazety L'Observateur manokana tamin'ity androany ity ny fanehokevitry polipody izay tsy pahalalàna nefa nilaza fa rehefa tsy manaraka ny fitsipiky ny antoko ny aviany ireo solombavambahoaka ireo dia tokony miatra vetrany sy ny anjin'ny faharoa amin'ny 70 amin'ny lalam-pandrenana. Hany la gazette la grande ile no gazetitsika manaraka eo amin'ny pejy fanokafana dia miresaka momban-dravalomanina sy ny fitondrana ankehitriny. Miongobolo mihitsy ny fitondrana hoin'ny la gazette. Mbola eo amin'ny pejy voalohany ihany no ahitantsika lahatsoratra mahakasika an'Andriamatoa Mark Ravalomanana izay milaza hoe tsy miova mihitsy ny lahatsoratra fanokafana fa mankafakany ataon'ny gazety momba io lazainy fa bonaika dia bonaika loatra ireo mino ana Ravalomanana fa niova. Tanterin'ny gazety ny fitsikiny tsy filoha teo aloha ity izay tena maneho fa tsy niova tokoa izy na ny vadiny latsaka aza hoy ny gazety dia tsy izy tenany fa Andriamatoa Marc Ravalomanana no nanao ny filazany. Ny la verite eo amin'ny pejy fanokafana dia misafidy fa ny fikarakarana ny fifidianana be ny tanàna dia mifono daka tsy hitamaso sy tsy fahaiza miasa. Ao amin'ny pejy fahatelo no ahitantsika ny famelabelarana mahakasika izay lahatsoratra izay averin'ity gazety ity kosa ny mikasika ny fandroana ny be ny tanàna ny sabotsina mena miara mivavaka ary raha foko tany amiko ny filohan'ny repoblika hoe ny be ny tanàna ny sabotsina mena ity fa tsy midika velively zany fa hiaraka amina oviana oviana ary hiditra ao anatin'ny antoko
FM any anatoko ny filoham-pirenena izy farany gazety l'express de madagascar ny matoan-dahatsoratry ny l'express de madagascar tamin'ny tsy andro an'ity dia miresaka an'andriamatoa marika ravalomana ihany koa izay tsy afaka niteny tany atsirabe rehefa iomana ny andehivory hiaraka amin'nyireo mpombasy ty filoaloha ity raha ny fitaterany l'express de madagascar dia tsy navelan'ny mpitandro ny filaminana ary nampatsi azy fa mbola tsy mahazo alalan'ny resaka sy anao fivoriana politika izy namelaza nefa ireo mpitandro ny filaminana ireo avy eo iangona tao amin'ny tsiko ary voavety izay dia naterina tany an-tranony teny an-drano manelatra ny filoaloha ny tabataba hoy ny mpano gazety ireo mpomban'andriamatoa ravalomanana mba hiverenan'ny fivoriana sy ny fikaonana isan'andro tanterahana esenny macro izay ny maresaka angazety tamin'ny ity androany ity misaotra ny marina tondrava isika ny tondra ireny maresaka angazety androany ireny toizantsika ny fampalalam-baovao tsy mifanojo ny tinany sy ny fiofanana tsy ampy ny fahaizamanao amin'ireo mpianatra hiditra amin'ny sehatry ny asa teboka roa lehibe hitadiavana vaaolana mandritra ny atrikasa izay karakarainy ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa izany atrikasa izay natao ampiakarana ny lentany ireo fiofanana misy eto amintsika fanampanazavana ao amin'ny ministeran'ny fampananana asa sy ny fampianarana teknika ary ny fanofanana arakasa dia izany asa atao amin'ny zato andro zany a dia mba hijerevana an'ireo tsenan'asa hisokatra amin'ireo le 12 pôle de croissance eto Madagasikara ka izany tsenan'asa izany a no hamaritana ny filana eo amin'ny lafiny fanofanana arakasa dia ametrahana programa anankiray zany a zay anofanana ny tanora malagasy hiasa ka ampanjary an'ireo 12 pôle de croissance ireo isan'ny hitsarana ireo mpikambany governemanta afaka zato andro ny fahombiazana amin'ireny atrikasa sy tetikasa ambarana izy ireo rehetrareny ivadika lafo mavao hafa isika anytapitrisany ny vola very tsy tafiditra amin'ny fanjakana amin'ny fanjifana sigara enina ariary isaky ny sigara ihany no alain'ny fanjakana amin'ny alalan'ny hetra izany volabe ny mbola azon'ireo mpivarotra noho ny tsy fisin'ny vidiny tena izy eny an-tsena ny lalàna raha teo tsy mamaritra ny tena tokony ho vidiny sigara nandrianina rajansona sy ivjanel no nanao izay fanadiadiana izay samy mametraka izay vidiny metimety amin'ny mpivarotra sigara eto andrenivohitra tsy misy vidiny tena izy miovaova miankina amin'ny zava-misy ny vidiny izany eto amin'ity renympianakaviana ity nanafina sigara izy noho ny sisiondresaka fa tsy amidy eto amin'ity any anatiny intsony ny bostona anao tondrany vao fantatro hoe tsy izy dia nampirimiko tao mihitsy alohany dia zay vao nisy mifady foana le kriazo iny dia zay vao nakontsiko hoe nafahafantarana anay tsy fisiny fa manina la izy ny tsy misy hoe fahenoka azy ohatrany hoe aontrana any an-dafony izy ireny le mangamanga reny zay mifahalalaka tsy manova ny fanjifana sigara ny fiofiova voambidy io na dia tsy azon'ireo mpanjifa akory aza ny anton'izany fiovaovana izany tsy misy raha teo lalàna mamaritra ny tokony ho vidin'ny sigara eto amintsika samy manao an'izay tiany ataony ange io e misy zao ohatra ny godoloka zao 50 dia misy manao ronjato dia rehefa hariva koa dia misy manao 50 dia zay zany tsy azoko hoe le izy zany raha ny tokony izy tokony izy vola hiditra any amin'ny fanjakana zay foana zany efa leo amin'la fitantanana ho a tsy mangarahara zany mety arakarak'le qualité an'le sigara raha godoloka dia ronjato melamena 50 bostona 50 volabe no miditra amin'ny fanjakana amin'ny fanjifana sy fififoana sigara eto madagasikara ary areny ny isaky ny sigara iray no alain'ny fanjakana amin'izany arotsaka ao anatin'ny kitapom-bolany tafita mitaraina amin'io gaboraraka amin'ny vidy sigara io ny birao nasionaly miady amin'ny fanjifana sigara na ny ofinalata izy ireo izay mionona fotsiny amin'ny fanentanana tsy afaka mamaritra ny tokony ho vidin'ny sigara amin'ny sigara zany dia arearenina isaky ny tizy zay mbaka any amin'ny tafito ho taxio fa mbola tsy mbaka ty amin'ny ministera sante loatra amin'izao zay no vidiny fa ny vidin'ny sigara tsisy hidirany ministera sante ny mamaritra ny vidin'ny sigara fa ny amin'ny ministera ny kômersa nareo no manana an'izay vokany ankoatra io hetra alaina amin'ny sigara io olabe ihany koa no very manjavona fotsiny tsy fantatra hoe makaiza mpivarotra ihany ny tokony teny farany amin'ny vidiny
Tsaivina fa ratsy ho an'ny fahasalamana ny fifohana sigara amin'ireo maresaka iraisam-pirenena manomboka andro any telo androm-pifidianana ny Soudan, fifidianana parlementaire regionaly ary indrindra filoham-pirenena. Efa fantapatatra sady anefa ny valin'ny fifidianana ity filoham-pirenena ity efa manangasanga ny ho fandresen'ny Omar El Béchir filohan'ny Soudan. Tao anatin'ny 25 taona izy no efa teo amin'izay seza izay no ny tsy fisian'ny mpifaninana amin'ny mazava toy ny tamin'ny taona 18 arivo nanapa-kevitra ny tsy hanolotra kandida ny mpanohitra indrindra fa toerin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ny fanatanterahana ity fifidianana ity iaraha-malala raha teo fa ienjehan'ny fitsarana iraisam-pirenena i Omar El Béchir no ny vonolona natsiravina natao tany Darfour. Darfour izay tsy manantena na inona na inona amin'ity fifidianana ity indrindra any amin'ireo toerana izay nasiana ireo mpifindra monina. France 24. Dimy arivo sy alina sy iray hetsy eo ny sandretry Soudan entsoaka ny adin'ireo miaramila sipioko mipetraka any amin'ny tsy toerana natokana ho azy ireo any Darfour ireto. Isan'andro ny adimba ho velona eo ambany hafanana migaingaina hatrany laharam-pamena ho azy ireo. Tsy misy ny miraharaha izay fifidianana nomboka androany. Notafiny izahay midorana ny tranonay, nangalarina avokoa ny fanananay rehetra. Ahoana ary noeritreretany fa andray anjara amin'izany fifidianana izany a? Indrindra fa eto amin'ity toerana taniny ny hafanana migaingaina ity no misy anay. Alors que je vis ici sous ce soleil brûlant. Nahoana na ahoana, nampanantenanaizy fifidianana entahatra ny Darfour ny filoham-pirenena. Efa roambin'ny folo taona izao no nisin'ny fifandonany miaramila sipioko tany amin'ity firenena ity. Herisetra niteraka fahafatesan'olona telo hetsy ary nampitsoponenan'olona mahery ny roa tapitrisa. Anarivony kilometatra miala ity toerana ity any Khartoum tsy mahasarika olona tahaka izany ihany koa ny fifidianana. Fidy maro no efa mihevitra fa Omar El Béchir filoham-pirenena teo aloha maloto tany nanao ny vonolona matsiravina nataony tany Darfour ihany no olan'ny filoha. Mety mbola hiampindray ary ve izany ny 25 taona nitondrany ity filoha ity, indrindra fa tsy nandray anjara amin'ny fifidianana ireo mpanohitra herindriny azy. Miorona eo ambony tsy filaminana ity fifidianana ity. Ankoatra ny any Darfour, misy fifandonana ihany koa any Kordofan Atsimo sy ny Île Bleue, toerana izay nampanantenan'ireo mpioko fa ho kory taniny amin'ny andron'ny fifidianana. Ofisial kandida ho filoham-pirenena amerikana indray Hillary Clinton natao anatina horonan-tsary 2:40 no nanambarany ny firotsahana ofidiana ho isan'ireo kandida isafidiana ny demokraty amin'ny alalan'ny fifidianana primaire any Etazonia. 7 taona ity vadin'ny filoham-pirenena teo aloha ity efa senatera ihany koa izy ary efa sekretera-mpanjakana teo aloha no izao miditra anatin'ny fampielezan-kevitra izao indray taorian'ny tamin'ny taona 8 izay tsy nahalany azy na nyloana ny Barack Obama. France 24 hatrany. Ny andro olona mpandresy ny amerikanina fa ndriky ny ho lasa izay olona mpandresy izay. Ity horonan-tsary kely tao amin'ny tranokalany etsiny nanambarany Hillary Clinton amin'ny filatsahana ofijinina amin'ny primairan'ny demokraty. Segondra vitsy melohan'ny voan'ny fanambarana io nandefasany talen'ny fampielezan-kevina ity hafatra ity tany amin'ireo mpanohana azy rehetra. Raikitra arak'izany ny hazakazaka amin'ny primaira. Mpiara-miasa 5 vaovao no nanampy ny ekipan'ny Hillary Clinton. Vola mitentina 6,000 tapitrisa euro no fantanany ary efa miorina ny New York ny fibetoerany fampielezan-kevina. Tsy zoviana maro intsony ny lalana politika efa andiaviny ity vadina filoham-pirenena teo aloha 7 taona ity. Indroa izy nefa loholon'ny fanjakan'ny New York efa taonany nihazona ny toeran'ny sekretera-mpanjakany. Dingana izay nanamafiorina ny fanidriana hipetraka amin'ny Maison Blanche misy an'i Barack Obama amin'izao fotoana izao. Ity filoham-pirenena ity izay nanambarany mpahibe maso ny fatokisany azy. Zava-dehibe ny fanohanana nataony ahy tamin'ny fifidianana izay ho filoham-pirenena. Sekretera-mpanjakana niavaka izy, namako raha teo izy. Heveriko fa ho filoham-pirenena tena tsara ihany koa izy. Tsy mbola ofisialy akory ny filatsahana ofidiana dia efa nanomana ny valikafatra ny antoko repoblikanina. Fa ny hokery tao anatin'ity horonan-tsary niparitaka nanomboka ny somalaza teo ity.
tokony hanao zavatra tsara mihoatra noho ny politika ivelany ataony Obama sy Clinton isika, nanaratsy ny fifandraisantsika amin'ireo mpiara-miasa amintsika ary nanamafy ny abibin'ireo fahavalontsika ny politika napetraka izy ireo. Tsy naombo ny politika ny governemanta nataon'izy ireo, ny bontsy na nytrosantsika, tsy nisy na ny fandrosoana na ny fivoarana. Même si elle apparaît comme le meilleur espoir du parti Sin Republicana ihany nefa ny manenjika ny Hillary Clinton. Misy amin'ireo demokraty sasany no tsy mankasitraka azy ihany koa. Mifaran'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao, mamehy fotoana anao indray, arapitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko. Raha misy zava-mitranga, tazanao, hafakely, mahavariana, vaovaom-piarahamonina, dia alefa sonsary, horonantsary, sy ny feo ao amin'ny viva masomahita @gmail.com. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté Viva Événement.